politika sosialy fiainam-pirenena toe-karena zava-misy izany rehetra izany no hitanao anatin'ny vaovaon'ity tanindrazana. Misy zareo le miaraka amin'ny fitondrana ny olom-boafidy rehetra fahinoko azy miaraka amin'ny tompony andraikitra an-tanànan'i Toamasina dia nandefa taratasy tamin'ny 12 Jona fangatana ny anovana ny agnarany boulevard Ratsimilao atao boulevard Rajoely. Fanapahan-kevitra tsy hoekena mihitsy ary ho lavina hatramin'ny farany ny fanovana ny anaran'ny lalana Ratsimilao ho lalana Rajoely. Hoy ny solombavambahoaka voafidy ao Toamasina voaloha Roland Ratsiraka. Tsy azo ekena hoe mpanjaka ohatrana Ratsimilao izay namorona ny foko be tsy misaraka ary izay nandamindra tamin'ny manomboka aty Sambava ka hatraty Mananjary, nampiavana ny olo jiaby ary indrindra niady tamin'ny resaka esclavage sy ny sisa dia atao tsinotsino ohatran'izany. Tsy azo ekena ny fahintsakitsahany tantarany Madagasikara indrindra tantarany Toamasina. Tsy manaja ireo soatoavina sy lova kultoraly ny firosoana amin'izany hoy ity farany. Tsy azo ekena ny fanitsakitsahana ny tantaran'i Madagasikara, indrindra ny tantara amin'ny Toamasina. Ny fanajana azy dia fanehoana ny fankatoavana ireo soatoavina izay tokony hampianatra ireo faramandimby ho hatrany ny nambarany. Tsy aivina moa fa nisy ny noty fangatahana nataon'ny ben'ny tanàna ao toerana ny amin'ny anovana izany. Miangavany zareo zany iverin-dalana amin'izay ary anao fanambarana faran'izay malaky hoe miala tsiny fa tsy hagnano an'izany zay fa toeriko tanteraka hatramin'ny faran'izay satria manitsakitsaka ny tantarantsika. Raha ny andiny pasivandrefapolo amin'ny lalam-pandrenana nge dia mametraka mazava tsara fa tsy azo atao zany Irmar zany satria misy ny anarany Andry Rajoely foloan'ny malagasy rehetrarehetra io na tiatsika na tsy tiatsika. Dikan'izay zany tsy tokony hisy fiandaniana. Nahagaga ny antony aneken'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ny mbola nazahoan'ny Irmar. Isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoely maro nisy taorian'ny famoahana ny voka-pifidianana ofisialy satria mifanohitra amin'ny voasoratry ny lalam-pandrenana izany. Ka mahagaga zany zay olona tokony ho disqualifié avokoa ny candidat Irmar arahan'ny lalam-pandrenana ny arahana ary miafara amin'ny fanasorana ny Andry Rajoely tsy eo amin'ny toerana no filoham-pirenena zany nefa mandeha ho azy eo anivon'ny ACC. Izy hoe tsy mahagaga ve mitsangan-javatra sahala amin'izany. Eto Madagasikara ihany no misy tahaka izany hoy ny filohan'ny antoko otrik'afo. Any Frantsa tsy misy hoe isika rehetra miaraka amin'ny Emmanuel Macron. Any États-Unis ihany koa tsy nahitana hoe isika rehetra miaraka amin'ny Joe Biden. Fa mahagaga hoy izy fa hita eto Madagasikara zany. Hitantsika ihany koa reny fanovany ny ACC ny vokatra vonjomaika izay navoakany sy ny ireny satria misy raha tsy diso aho zay 4 sa 5 avy amin'ny tsy miankina nge no nalainy ny Irmar nomena. Ny Irmar moa zany dia mipetraka ny ady-hevitra hoe maninona ny tsy manohatra ilay candidat tsy miankina sy ny karazany ireny fa nomena ny Irmar fotsiny toerana dia verenako ihany hoe ny akamaroandro zareo nge candidat mpanjakana ihany fa nolokoina hoe tsy miankina. Zay le izy samy mahafantatra an'izay tsika ka hetsika manahoana ary moa zany. Mahagaga ihany koa fa toa tsy nisy ny eken'ireo fitoriana maro be momba ny osika sy ny alabato nataon'ireo mpiaradia amin'ny fanjakana ka nandany azy ireny. Tsy tany ambanivohitra ihany fa na dia ny teto Antananarivo renivohitra aza dia nahitana izany. Tsy hay hoe ity mpanao politika ity izay mbola antony ny fidianan'ny olona ireo kandida volomboasary ireo kanefa dia tsy misy tsy mikaikaiky amin'ny tsy fahaiza mitantana ataon'ny mpitarika azy ka mampahantra ny vahoaka sy ny firenena. Any amin'ny resaka demokratika dia tsy miandry ela ny gouvernemanta fa tonga dia nametra-pialana ny prime ministre sy ny gouvernemanta. Tsy akiandry ela zany amin'izao fotoana iresahatra zao zany dia efa tokony efa any amin'ny fanomanana gouvernemanta vaovao ny tokony iseho eto amin'ny firenena. Mila gouvernemanta misokatra ny firenena hoy ny vahaolana narosin'ny antoko politika natiora. Ny Tsimbazaza hoy ny filohan'izy ireo miary ny Rentso Rahamalala fa tsy misy azo antenaina satria ny teo ihany ny teo. Izay rehetrarehetra izay nefa ny tsy hanova inona ny fiainam-bahoaka. Tsisy fiainam-bahoaka hanova inona zay satria azo koa dia efa mitatao ny fampiakarana ny vidin'ny solika. Rehefa miakatra ny vidin'ny solika dia miakatra daholo ny fiainan-draha malagasy. Tsisy ninona azo atenaina ary tsisy ho atenain'ny vahoaka ny zavatra ao Tsimbazaza.
Maro anisa tamin'ny fimpitoam-piasana voalohany député amin'ny fitondrana, saingy nahavita inona. Na mididina ny 12 teo ny an'ny mpanohitra, nahavita inona. Mbola maro anisa indray izao ny an'ny mpitondra ary 220 ny an'ny mpanohitra. Ka inona no azo antenaina amin'izany omaly tsy miova izany? Hoy hatrany ity antoko politika ity. Mila gouvernement misokatra. Ary mila prime ministre misokatra koa tsy voatery avy andreo fa misy eto amin'ny tany firenena me raha tena voniny izy zany a, raha tena voniny izy ny anao an'izany hoe ampandroso anatin'ny fandrosoana dia mila sokafana koa na ny fanendrena ny prime ministre dia mila olona premier ministre eo technicien premier ministre mazaka vahoaka premier ministre misokatra ho an'ny rehetrarehetra zany.